Nosoratan'i Lota Rafalimanana. Hovelomin'i Ony Ngazanirina. Valisoa. Miaraka amin'i Le Mec. Herilanto. Arliva. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo, Anja Arliva no nanatontosa. Ah, tsy resy? Ah? Efa akaiky angaha ny fanadinana? Afaka tapa-bolana. Zany an! Hitako moa lany tsy miala eo ambody kahie eo mihitsy ko. Ka tsy maintsy mifofotra mafy aho Ranjaka. Marina izany aloha e. Eny fa na dia mbola fanadinana andrana ihany aza io ataonay io. Hum, mahereza letsy ry zandry e. Hilofosy mafy ny fianarana fa io ihany lalan-tokana ahafahan'lah mandresy an'izao fahantrantsika izao. Ataoko angamba fa fantatr'lah tsara ihany ny fiainantsika telo mianadahy eto. Tsy mba afaka manantena lova tahaka ny zanak'olon-kafa tsika fa tsy maintsy mivelivera te ho tafita e. Mino aho fa tsaroan'lah tsara koa angamba ireny zavatra niainantsika ireny, 7 taona lasa izay. Fantatro tsara izany ka. Tsaroako tsara ireny na dia mbola zaza tsy ary saina ary aho tamin'ireny. Maty teo am-piterahana an'i Muto mama. I dada moa niala andraikitra avy hatrany raha vao nahafantatra hoe nitoe-jaza indray neny. Efa ho 8 taona izao no nisintahany sy namelany antsika ho kamboty velon-dray. Izay indrindra mantsy. Izay ny antony hamerimberenako an'lah hoe mianara mafy fa tsy manana n'iza n'iza ho anteherana intsony nge tsika e. Ry dadatoa Rafatry moa efa hain'lah ihany ny toetrany sady tia tena no tia vola. Marina izany. Ohatran'ny hoe tsy misy intsony izany ny rohim-pihavanana mamatotra antsika amin'izy mianaka. Izany mihitsy. Soa ihany aza fa mba nanaiky nandray an'ilay hiasa ao aminy ihany ry zareo taorianan'ny nahafatesan'i Mamy ireny a! Raha tsy izany angamba dia mety ho sahirana teto isika telo mianadahy. Hum, izay aloha dia marina e! Isaorana azy ireo ihany aloha izay. Matokia ialahy ry Njaka. Tsy maintsy hiova izao fiainantsika izao raha mbola eo ialahy hanampy sy hanohana ahy amin'ny fianarako. Manantena ny herim-po sy fahendren'lah e! Izay aloha fa avelako lah fa ndeha hijery an'i Mioty aho. Mitaraina ohatran'ny narary an-doha mantsy izy avy nianatra teo iny. Ah, hay efa miomana any an-tena aho. Fa miditra amin'ny firy? Amin'ny 8 ry papa. Fa efa tonga angaha Razily mpamily? Hum, ohatran'ny mbola ka. Raha ny marina dia tsy afaka miasa izy anio fa marary hono ny vadiny e. Izany ve? Dia iza izany no hanatitra ahy raha izany? Ka rehefa tsy eo Razily dia tsy maintsy hoe Njaka no hanatitra anao ko. Ka ilay Njakanareo koa aza ange mbola tsy tonga ao hatramin'izao e. Olona tara lava iny. Hum, mahandrasa kely fa ho avy eo izy e. Fa hono hoa, miara-mianatra tokoa izany ianao sy Tsiresy? Ie. Iray kilasy mihitsy aza izahay ko. Izany a! Dia ahoana ny fahitanao azy ka? Humm, sarotra aloha ny mandainga fa azo alahatra ho isan'ny sangany ao amin'ny kilasinay izy e. Humm, izany a! Dia sanatria ve izany ho latsa-danja noho ilay boriky lahy iny ny zanako? Kiraha tsinona ka! Mba sanatria avy kosa ry papa a! Iza no mahita? Matoky anao aho anaka a! An? Matoky ahy amin'ny inona? Amin'ny fitandrovana ny voninahitra sy ny hajantsika mianaka re a! Hay ve e! Mahazo mandry ivohon'ny vato ianao papa a! Mahafantatra tsara izay tokony hataoko aho. Mino a! Mino! Midira fa tsy mety eo e! Manahoana nareo mianaka? Zao ve letsy elah vao tonga ry Njaka? Fa hiasa ve elah ty sa tsy hiasa e? Tena ialana tsiny indrindra re ry dadatoa. Tsy zany mantsy fa manao tsy dia salama mioty dia. Olanao manokana ange izany fa tsy misy idiranay e! Azafady indrindra re. Ny fantatray dia mila tonga ara-potoana ianao. Tahaka ny fandoavanay ara-potoana ny karamanao isam-bolana. Ao ve? Eny tompoko. Fampitandremana farany ho an'lah zao ry Njaka a! Aza atao mandroa tsony raha mbola tian'lah ny hanohy an'io asan'lah io. Eny tompoko, voaray re. Ary mandehana amin'izay avoay ny fiara fa hanao blouse vetivety aho. Eny tompoko, miandry anao anaty fiara aho izany. Fa maninona hoa ndry no mitoditodika any am-baravarana any foana e? Tsy azoko mihitsy. An? Miandry ny fahatongavan'i Tsiresy aho. Tsiresy e? Hay ry Taralava mianakavy e! Efa tsy mahagaga intsony. Fa angaha moa tsy hoe cousin-ndry indray izy iny? Maninona? Cousin-ko ahoana koa? Tsy haiko fa izy no nilaza an'izany tamiko. Azafady! Tsy manan-kavana neny izany aho. Sady ndry ve mahita hoe paosipaosin'olona mpihavana izay? Eny e! Sarotra aloha ny mandainga fa tena goavana be mihitsy ny elanelanareo. Izany hoe ny tsy fitovian'ny saranga no tiako tenenina e. Ka izay mantsy hoa ko. Iny miditra iny ny an-dry fa aleo aho hiala eto. Manahoana i Ontsa? Tsy resy. Fa maninona no tara be? Mbola nikarakara mioty aho. Tsy maintsy nanatitra azy tany am-pianarana ihany koa satria tsy en forme izy. Fa firy taona izany zandriny lahy izany? Handray 7 taona amin'ny volana ambony io. Ary ilay zokinao? 25. Hay! Ah, avelao izany ho any fa mba ampindramo kahie aloha, mba ampindramo kahie aloha handikako an'izay lesona efa vitanareo. Ah, eny tokoa. Ty letsy a! Misaotra. Soa ihany fa misy akama be ohatran-dry mba manavotra ahy rehefa sendra ny ohatran'izao. Ary ialahy ty mpandainga? An? Mpandainga ahoana fa tsy azoko? Hum, za fotsiny izany no ampiasoan'lah fa hay kay nareo sy mino aza tsy mpihavana akoriny. Hay ve! Noheveriko fa hilaza inona koa ianao. Fa inona no lazainy taminao? Hoe tsy manan-kavana anao izany hono izy. Ah! Dia izay izany ko! Na za koa aza mba manenina nanao ny nazy ho havako hatramin'izay. Ary hitako nitsena an'i Mino ialahy teo ry Njaka a! Hitako tsara mantsy iny quatre-quatre mainty nangalan'lah azy iny. Dia maninona anefa e? Dia nahoana no tsy nantsoin'lah hiaraka amin'ny lisany? Aiza fa dia navelan'lah handeha tongotra? Hay ve e! Elah koa ve dia mbola vahiny amin'ny toetra mino ihany e! An'azy ange ny daba fa tsy anay e! Rehefa izy no mandà tsy hitondra an'lah afaka ny hanao inona moa? Mba lalina loatra lesy ny toetran'iny anabavintsika iny ka! Mba marina moa? Maninona tsara hoe le ty e? Fa anabavintsika ahoana? Inona no mahagaga an'lah amin'izany moa? Angaha moa tsy izany no marina e? Eny e! Fa toa tsy mampino hoe elah izay neveriko mankahala mafy an'i Mino no mbola mahavita ny teny an'izany ihany. Midika inona anefa izany e? Tsy mampiova n'inon'inona ange izany e! Raha nilaza an'izany aho, tsy midika mihitsy izany fa ankasitrahako ny toetra ratsiny. Eny e! Ary hono hoa, iza izany sipa miaraka amin'lah izany? Sipa miaraka amiko ahoana? Tsy haiko fa i Mino no nilaza an'izany tamiko. Hay ve! Mety onja angamba izany. Hum. Eny e! Tsy avy amiko aloha fa tena miaraka tokoa izay. Zao angaha lahy moa vao maharaka an'izany? Izay moa ny anontaniako ko. Otry! Ary inona mampiketona an'lah amin'izany nefa? Fa tsy mahazo miaraka angaha moa izay io? Oltiry tsy resy ah! Adinon'i Lasady nga fa. Fantatro avy hatrany ny ao an-tsain'lah ah! Laingako izany fa tsy miaraka izany letsy e sy Onja. Mpinamana be fotsiny izay. Dia tsy misy ny ankoatran'izay. Hay ve! Saika gaga ihany aho mantsy. Fa izao tokoa le ty. Adinoko nilaza tamin'lah fa misy boky izay an, tsy maintsy ilainay amin'ity herinandro ity. Ilaina amin'ny fanadinana moa izany raha ny marimarina kokoa e. Hay! Dia ahoana indray ny amin'izany izao? Tsy lafo loatra aloha ilay izy e. Matoa aho nilaza tamin'lah dia fantatro fa vitan'lah ny mividy azy. Hay! Izao ary e! Aleo fa jerentsika izay rahampitso a! Rahampitso manko izay vao mandray vola. Ok ok ary e! Manantena an'lah a! Ary mba manaona tokoa aloha mioty e? Aa, efa ça va izy ka. Hay. Izy aza efa milalao be ao an'efitra ao. Hay kosa, tsara be izany. Ie. Oay, tena dadatoa ty miantso anah ty. Vetivety aloha. Allô? An? Zao dia zao ve? Ah, eny ary e. Ho avy aho. Fa ahoana hono? Misy asa ilana anah maika hono lesy e. Ô letia ry Njaka a! Efa ny 7:30 hariva ange ity izao e! Aa, zay aloha fa lasa e! Tsy maintsy miverina eo ihany aho rehefa avy eo. Zay fa lasa aho! Okay ary ka! Nikoropaka toy ny tsy teo lery vao naray an'ilay appel. Tena hoe raisin'i lery ohatran'ny biby fahatahorana mihitsy ve rangahy izy mianaka ireny? Hay efa tonga ato sahady ialahy. Mba vetivety indray izy izany e. Ka inona no ilanao ahy fa maika hody aho tompoko? Hum, i Mino mila lafa tsy zaka. Sady efa tamy iny koa izy. Reo ry Njaka a! Sasao malaky ireo fa ilaiko rahampitso atoandro. A? Tsy azoko. Inona no tsy azonao amin'izany teny gasy mazava be izany e? Sasao malaky hoa ireo fa ilaiko rahampitso atoandro. Fa mivazivazy ve ianao izany e? Atra! Ataovy matotra kosa e! Hanasa ny kiraronao ve izany no anantsoanao ahy amin'ity ora efa amin'ny 8:30 alina? Sao dia mba tsy mety kosa e! Fa tsy asanao nga izany? Ka na izany azako, mba fantatrareo moa hoe kilometatra firy ny andehanako an-tongotra vao tonga aty aminareo ohatr'izao ah? Jereo nge ny hatsembohana manorika ny tavako e! Tsy manam-potoana holaniana aminao eto aho fa izay fotsiny e! Tsy maintsy maina ireo mialohan'ny handehanako hivoaka. Izay fa lasa aho. Le ty e! Zao kosa ry dadatoa a! Efa niantso ahy ihany moa ianao ka aleo angamba tonga dia horaisiko rehefa avy eo ny karamako. Na zao mantsy na rahampitso, ataoko fa tsy misy mahasamy hafa an'izany. Hay tokoa moa rahampitso ny fotoana tokony hanomezako ny karaman'lah? Eny hoa aminao. Eny e, tsy olana izany. Andraso. Hum, reto. Reto ny karaman'lah tamin'ity volana ity. Oadray! Fa angaha lasa tsy mahay manisa koa ity ianao? Tsy ampy atsasaky ny karamako tokony ho raisiko akory nge reto vola omenao anah reto e! Fantatro tsara izany saingy reny aloha misy, reny aloha ny azoko omena. O ry dadatoa a! Odianao tsy fantatra indray nga fa za nge ny ray sady reny mamelona an'izy mianadahy e! Vao ankeo aho niteny taminao fa marary mioty. Tsy resy koa zao vao teo nilaza fa. Mandehana lesy sasao ireo kiraro mimino ireo fa aza laozan'ny lahy be menomenona eo a! Haraina ihany ny andro. Eny ary e. Dia nanaiky an'izany koa ialahy? Efa impiry izay? Vola kely ireo ve ity hahavita n'inon'inona? Hum, ka inona indray ary ny tian'lah ho ataoko e? Hanohitra sa hampiasa hery aminy? Fa inona anefa no mbola hijanonan'lah ao amin'ireo olona ireo e? Angaha ao ihany hono misy asa azo atao? Hum, ka lazao ary raha mahita asa hafa ao an'ala a! Aiza? Lazao amiko. Sao dia heverin'lah fa moramora ohatr'izany ary ilay hoe mitady asa? Eny e, fantatro tsara ange izany e! Fantatro tsara saingy. Adaboy ihany lesy izany resaka mankaleo be izany a! Omeo aty ny variko fa maika andeha hatory aho. Ok ary. Azafady lesy ry Njaka. Hum, tsy maninona e. Nanafintohana ahy loatra ilay zavatra notantarain'lah dia lasa nampiaka-peo tsy fidiny aho. Hum. Eo amin'ny fon'ny lamba eo ambony latabatra eo ny sakafon'lah dia mazotoa. Aa, tsy olana izany e. Fantatro tsara mantsy fa diso fanantenana be lah satria efa nanome toky an'lah fa hovidiako le boky. Tsy maninona fa hiezaka ny hindrana any amin'ny ankizy aloha aho. Aza manahy ny amin'izany lah. Hum, zay mihitsy lesy aloha no tokony ataon'lah. Ny zavatra angatahako amin'lah fotsiny dia ity. Hum, hoe ahoana indray? Avelao aloha hitondra an'i Mioty ho any amin'ny dokotera rahampitso e. Fantatro tsara mantsy fa fandaminana ny saiko fotsiny no lazain'lah fa efa salama izy. Haiko tsara ny manavaka ny zaza salama sy ny marary a! Hum, dia tsy hibossy indray izany lah? Anjarako ny mandamina an'izany e! Hay, ok ary e! Afa-po ve elah? Tsy mbola afa-po ary Onja. Fa nahoana kosa e? Tena efa tsara be nge io résultat azon'lah io ry tsy resy e! Mitovitovy ihany ara naotintsika. Eny e! Fa na izany aza tsy afa-po aho satria mbola misy ankizy efatra be izao ve eo anoloako? Ny an'lah kosa izany efa filam-boatsiary e! Sady mbola fanadinana andrana koa nge iny e! Zay aloha e! Fa tsy resy an! Elah ve tsy mahatsikaritra hoe ohatran'ny hafahafa be izany ny fihetsiky Mino androany? Efa haiko mihitsy fa tsy maintsy hanontany an'izany ianao. Hum. Ka tsy haiko lesy fa ohatran'ny hoe. Tianao ho hay ve ny anton'izany? Nga fantatrao? He. Diso fantatro loatra aza. Angaha? Tezitra be izy satria ambany lavitra noho ny anah anie ny naoty azony tamin'ny fanadinana e. Dia izay. An? Ilay zavatra ohatr'izao mihitsy ange ilay efa nampitandremako anao ry Mino e. Heverinao moa fa tsy ho sahan'ilay Carla iny ny haneso sy hanaraby antsika raha mitohy izao tsy fahombiazanao izao? Ka le prof mihitsy no vendrana ry papa. Hay! Dia ianao indray izany no milaza fa mahay noho ilay mpampianatra? Hum. Jereo ange e! Lavitra dia lavitra ny elanelanao sy Tsiresy raha ny salan'isa no ampitahaina. Hum. Mahamenatra sy manala baraka mihitsy anie izao zavatra nataonao izao ry Mino e! Mba mieritrereta! Mifona aho papa. Aleo fa ezaka mafy aho fa aza matahotra ianao. Hum. Ataoko angamba fa efa diso fantatrao loatra ny fahasamihafana eo amin'i Njaka sy Tsiresy a! Sao mantsy ianao mihevitra fa ho azonao atao tahaka ny nanaovanao an'i Njaka iny tovolahy iny. I Tsiresy foana! Hatry ny fahakeliny no efa nahalalako ny toetrany iny. Mino aho fa takatrao tsara ny zavatra tiako hiaviana amin'izany. Tsy resy! Tsy resy! Andraso vetivety aloha aho. Fa iza koa ary izany sipa miantso ny anarako izany? Tsy resy. Hitako ihany ianao. Ah, mino. Oadray hoa ry Lala sy Noro. Hum, avy dia nifiny mafy be aho. Tsy azoko. Félicitations letsy cousin ah. Ah, faly be mihitsy aho vao nahare hoe tafiditra ho isan'ny dimy voalohany ialahy. Hay ve e! Hay misaotra. Gaga be aho hoe angaha moa tsy rehefa Pantekoty vao tokony hilatsaka ny Fanahy Masina? An? Maninona? Hum. Avelao izany ho any fa ndao amin'izay hiditra. Efa tapitra koa ny fotoana fakan-drivotra. Ke! Sahady kosa ve letsy? Ndao ary e! Tsy resy! Tsy resy a! Andraso vetivety a! Ionja? Fa inona koa ity mampihazakazaka sy mampisefosefo an-dry avy any? Fa misy inona? Efa fantatrao angaha ny vaovao? Vaovao? Hum. Fa vaovao momba ny inona? Ka very ange hono ny telefaonina an'i Mino e! Dia nolazainy fa tato am-pianarana hono no nahavery azy. Dia maninona? Inona moa no idirako amin'izany? Ka tsy fantatrao ange ry tsy resy dia izao e! N'inona? Hitan'lah, nolazain'i Mino fa hoe. Oay, dia tamin'ity tokoa Mino. Ary manaraka azy avy ao aoriana Ramose Tale. Ah, hiala eto aloha zary tsy resy ka. Vitao aloha ny resakareo. Ah, i Onja! I Onja! I Onja fa ho aiza ianao? Miverena aloha fa inona ary ity? Io izy Tale ah. Tonga dia savao ny kitapony. Ah, tsy azoko. Fa ahoana izao ry Mino? Ho ataonareo inona ny kitapoko? Hitanao izany? Ty mihitsy izao ilay trousse nasiako azy. Andraso e! Ry lanitra o! Tena tsy ato intsony ilay telefaonina. Directeur a! Tsy misy niniana intsony ange ato e! Tena tsy ato intsony ilay izy. Mety efa namidiny io ngamba. Very aho telefaoniko. Mino. Fa inona no dikan'izao e? Hay izao izany ny anton'ireny fihetsika tamin'ny maraina ireny? Tena tsy nampoiziko. Mangina ianao e. Efa hita izao fa mpangalatra ka mbola mody mamaly ihany. Fetsy ianao ka! Manaiky aho. Dia mieritreritra ve ianao fa hanaiky moramora an'izao fanendrikendrehana ataonao izao aho? Azafady a! Ho hitantsika eo izany e! Dia izay izay lesy Ranjaka a! Fampitandremana farany nomen-dry zareo ahy. Raha ny marina dia nifandray amin'i Mino tamikely foana aho. Mody nofininy aho ary tamin'izay no nampidirany an'ilay trousse tao anatin'ny kitapoko. Vola 400 ariary no aloako ao anatin'ny herinandro monja. Efa niezaka nanazava sy niaro tena aho teo anatrehan'ny tale saingy tsy nisy vokany mihitsy. Moka kosa lesy. Araka ilay fitenenana ity hoe atody miady amam-bato e. Ingahy Rafatro rahateo efa nandrahona ny hampiakatra ny raharaha. O leity ry tsy resy a! Loza sy roa aman-tany nge izany zavatra tantarain'lah izany e! Toa tsy mampiraika an'lah akory mitantara azy eto imasoko eto. Ka na hitomany sy hivazavaza eran'ny trano eo ary anie za tsy hampiova n'inon'inona intsony ange izany e! Tsy elah marina mantsy lesy ny andohan'izany vola be izany dia mora amin'lah ery ny miteny a! Mba fantatr'lah ve hoe ampahafirin'izany vola lazain'lah izany ny karama raisiko isam-bolana? Za angaha moa efa nilaza tamin'lah hoe elah no andoha an'izany e! Fa iza e? Sa i Neny efa any am-pasana indray no tadiavin'lah ho fohazintsika andoha an'izany? Andao aloha hiaraka ho any amin'izy mianaka izao dia izao ka. Dia haninona any? Any dia ho hita eo. Raha fatro ve ny antenain'lah hanaovana arrangement e? Tsy hahita marimaritra iraisana amin'iny akory elah fa aza mandrera-tena any. Andao fotsiny aloha e. Ho hita eo ihany izany rehefa tonga any. Ndao ary. Dia izay izany ry Zoroalahy a! Miasa alina ao amin'ny ozinina izany tsy resy mandritra ny 3 volana. Manomboka amin'ny 6 hariva ka hatramin'ny 10 ora alina. Averiko hatrany hatrany fa zéro ariary ny karama a! Amin'ny maha zanak'anabaviko an'i lisany no anekeko an'izany fa raha ny sitrapoko? Hum! Tonga dia any amin'ny biraon'ny polisy tsika no fanazava. Mazava tsara izay e! Saingy izao, tandremo dia tandremo ny fihetsika fa efa feno caméra de surveillance ao amin'ny ozinina ao an! Dia efa mampitandrina an'lah faingafaingan-tanana io koa aza ry tsy resy a! Aza manahy amin'izany ianao ry dadatoa a! Mahazo mandry ivon'ny vato ianao fa tsy hanao an'izany intsony io zandriko io. Hum, fa hono aloha, tsy manelingelina ny fianaran'lah tokoa ve aloha izany le miasa alina? Tsy azoko. Tsy misy idirany amin'ilay asa ampanaovinao ahy ange izany fanontanianao izany e! Maninona? Aza matahotra ianao dadatoa a! Hiezaka ny handamina ny fotoananay izay. Hay, izay izany. Anio hariva ihany dia mihatra ny fifanarahana. Fa inona indray moa izany zavatra nataon'lah zandry tsy resy? A? F'elah ty ve efa sasatry ny miaina mihitsy sa ahoana e? Fa za naninona e? Fa naninona an'lah moa dadatoa Rafatro no nivalivalian'lah sy nivaivain'lah omaly alina? Azafady a! Tsy nanivaiva azy mihitsy aho. Dia dadatoa indray izany lazain'lah fa mpandainga? Vao herinandro monja no niasan'lah tao dia efa sasatra sahady ny sofiko maheno resaka momba an'lah. Sady mafy loha hono lah no be famaliana, tsy manaiky fandaminana mihitsy. Hay ve! Dia mino an'izany koa ialahy? Dia mbola sahan'lah ihany milaza fa tsy marina izany e! Eny e, marina amin'ny ampahany aloha. Voalohany indrindra, tsy nanivaiva azy mianaka velively aho. Faharoa, za tsy maintsy mamaly raha vao mitady hivoana amin'ny fanarahana ny zavatra ampanaoviny ahy. Na nekeko hiasa ao aminy aza efa tsy fidiny ho ahy saingy tratran'ny tsy azo nanoharana moa ny tenako. Fa mivoana amin'ny fifanarahana ahoana koa aloha e? Tediaviny ho tazomina hatramin'ny 11 sasany alina hono aho. Amin'ny 10 anefa ny fanarahana tany am-boalohany. Eny e, ka na izany aza, mampaninona an'lah zao ny nandefitra kely mba tsy hisian'ny gidragidra? Azafady a! Zay toetra izay mihitsy no tsy mampitovy antsika amin'ny tsam. Averiko amin'lah ihany fa ny nanekeko an'io contrat io aza efa nanenenako. Oh lty ry tsy resy a! Adinon'lah sahady nga fa. Aa ajanony ihany izany resaka izany fa mankarary an-doha. Mbola matory angaha Mioty? Ary aza manao fanontaniana adala koa fa maharomotra be e. Efa amin'ny 11 alina ange ity izao e. Hay tokoa moa. Fa na izany aza mila mijery azy aho alohan'ny andehanako hatory. Ndany e. Ary efa tena miherotra be tokoa. Oay! Fa atao tsembo-dratsy be. Tena mando hatrany amin'ny ondany sy ny akanjony. Aa, aleo anontaniana mihitsy Njaka. Orty ry Njaka! Ohatry, fa misy inona e? Fa manino mioty? Efa nomena fanafody angaha moa io zaza io? Aa, zaza tsy marary ve omena fanafody e? Fa tsy marary ahoana e? Izy aza misy hafanana be mihitsy no tsapaiko teoko. Aa, ahoana tsara hoe ity ry tsy resy? Tsy taovy matotra koa lesy e. Mandehana aloha jereo vetivety. Andeha hatory koa fa tena vizaka be. Sao dia tsy tafafoha maraina eo indray Radima. Henjana ihany aloha ilay miasa isak'alina ka. Tena tsy anjaza. Tsy resy. Fa maninona ianao? Misy olana angaha? Ah, tsisy. Manana olana mihitsy ianao fa aza mandainga. Tsy vao androany akory no nahafantarako anao. Fa inona koa no mahatonga an-dry miteny an'izany e? Ka tao anatin'ny tapa-bolana izay dia lasa niova be mihitsy ialahy fa tsy ohatry ny taloha intsony. Lasa tsy hainao teny firy, varimbarian-dava. Jereo nge ity ialahy e! Vao jerena fotsiny dia tonga dia fantatra hoe reraka be sady tsy ampy torimaso. Hita be mihitsy ve? Vakiana fotsiny. Dia hilaza amiko indray izao elah hoe mianatra lesona be aho isak'alina dia lasa tsy ampy torimaso. Ary ndry mahay maminany be a! Izany mihitsy izao vao saika ho lazaiko. Mandainga ianao e! Ny notinao aza ange jereo fa lasa nidina be daholo e! Tena niova be mihitsy elah. Fa misy inona marina e? Sa tsy azoko fantarina? Fa lasa miasa alina angaha elah? Ah! Izao ny vokatry ny hetraketraky ny sasany e. Ah! Tsy azoko. Hay, Njaka ity miantso aty. Vetivety an. Allô? Allô? Ah? Maninona tsara hoe ity? Eny ary, ho avy any izao dia izao. Tsy resy a! Fa misy inona? Safotra tampoka tany am-pianarana hono Mioty. Efa any amin'ny hopitaly izy izao. Ry gaga io! Tsy maintsy mankany aho izao dia izao satria tsy avelan'i dadatoa mivoaka ao am-piasana i Njaka. Izay fa lasa aloha. Ry gaga io! Dia izay sy izay lesy ry Njaka ny zava-misy a. Andriamanitro ô! Fa loza inona indray ity ambaran'i Laty ry tsy resy a! Fa aretim-po ahoana no mahazo an'i Mioty? Tsy izany lazany izany fa ny mpitsabo a! Misy rano ao ny fony ka ilana fandidiana faran'izay haingana mihitsy. Io efa nosoratako anaty taratasy io ny vola tsy maintsy ilaina amin'izany. Izany hoe tsy maintsy hitantsika ao anatin'ny 2 andro ireo vola ireo. Ireo efa voasoratra ireo ny fanafody tokony hovidiantsika. Dia ahoana? Ary aza lozan'ny lahy mitanondrika sy mikoso-maso eo fotsiny fa ndao heverina izay tokony hatao ka. Tsy manana fotoana hifendrofendroana sy tomaniana intsony isika. Izao ary e. Mandany lahy mankany an-trano dia izao. Alaivo daholo izay tahirintsika ao dia vidio haingana ireo fanafody ireo. Raha sanatria tsy ampy moa dia amidio izay zavatra azo amidy ao an-trano ao mba hanampiana azy. Izay e. Ndry. Fa ho aiza ialahy? Dia hitady famonjena any amin'i dadatoa aho e. Mino aho fa tsy hiraviravy tanana amin'izao olana sedraintsika izao izy. Ah, izay fa lasa aho e. Tatero ao daholo izay zavatra nanirahako an'lah a. Dia izay sy izay ry izy mianaka. Mafy loatra. Antenaiko fa tsy hanosi-bohi-tanana ny fiangaviako nareo amin'ity indray mitoraka ity. Fa inona moa izany no idiranay amin'izany? Olanareo ange izany fa tsy anay e. Mangina ianao ry Mino a! Raha azoko tsara ange izany dia afaka 2 andro no atao ilay opération. Izay indrindra e. Ary tsy tokony ho dilan'izay mihitsy aza hozy izy le mpitsabo. Miadaboy ihany izany resaka izany ry papa ka. Sao dia sanatria hiova hevitra eo indray ianao ka tsy hanaiky hividy an'ilay izy. Izay indray ianao a! Tsy zava-dehibe izany raha oharina amin'ny voina mahazo ny zandrin'i Njaka. Azo ahempotra amin'ny fotoana manaraka indray ny fividianana an'izany. Ahoana tsara hoe ry papa? Raha mety aminao dia aleo ahemotra amin'ny volana ambony ny fividianana an'ilay solosaina nangatahanao e! Eh, tsia! Mino! Mino! Miverena aloha ianao fa inona ary ity ataonao ity? Mino aho! Hum, mandehana aloha ry Njaka, mandehana mihitsy aloha. Dadatoa! Fa elah ve tsy mahalala teny gasy sa ahoana e? Inona no mbola mampihanahana be an'lah eo ihany? Ka. Tsy afaka ny hampindram-bola an'lah zany anie aho e! Miala tsiny aho. Raha ny marina koa dia ilay vola nangatahan'lah mihitsy no tsy misy e. Tsy manana an'izany vola be izany aho. Hum, ary lasa amin'izay lah mandeha ihany ka. Ahoana lty, nanahoana ny tany? Nandamoka letsy e. Tsy nety nanome ry zareo. Tokony nanome ahy moa izany dadatoa raha tsy nisy ny hasomparan'ny kiala tsy vanona iny e. Very hevitra tanteraka letsy aho. Mitonia mihitsy aloha ialahy dia mipetraha eto akaikiko eto. Fa misy inona anefa e? Tsy misy ilantsika an'izany vola izany intsony fa alamino ny sain'lah. Ah? Tsy azoko. Fa ahoana lty? Oh lty ry tsy resy a! Valio aho fa aza lozan'lah miondrika sy manaiky molotra fotsiny eo e! Fa ahoana? Fa maninona no manganohano ny mason'lah e? Tsy resy! Fa nanino mioty? Valio aho letsy e! Dia sanatria ve ka. Eny lesy e! Ah? Maty mioty. Tsy nahandra ny fotoana tokony handidiana azy akory ny zandrintsika. Zay daholo e, tsy misy entana ady intsony? Any tsy misy intsony ka. Efa saiky voavidy avokoa ny zavatra ilaintsika amin'ny herinandro. Hum, ah, raha izany ary dia andao amin'izay hody ka. Ho atoandro ihany ny andro. Oay, andraso e! Fa tsy Njaka ve ry mamikiviky be ry? Aiza? Eny amin'ny trottoir iny. Eny tokoa. Tsy mahita antsika mihitsy anie izy izany fa aleo antsoina. Njaka! Njaka! Ah, dadatoa, salama. Fa taiza foana ialahy no toa tsy nandalo tany am-piasana mihitsy? Fa nareo ve hiasa sa tsy hiasa e? An? Ny zandrin'lah aza efa afakomaly no voalevina. Hay ve? Miala tsiny tokoa aloha fa tena tsy afaka aho e. Fa tsy afaka ahoana e? Fa nga izy ity azo tsotsorina ohatran'izany fotsiny? Aa, dia inona izany no tianareo hatongavana e? Izany kosa ve dia tsy azonao e? Mila miverina miasa amin'izay ianao manomboka rahampitso. Hay! Tsy mahavita intsony aho fa miala tsiny. Aleo mifampitso-drano. An? Maninona tsara ve le ty ry Njaka? Zany ny izy e. Avereniko ela ny tenin'lah teo. Zany hoa, tsy mazoto tsony aho fa mitadiava nareo olon-kafa. Fa nahoana ka? Inona ny antony? Sa noho ny tsy fahafahako nanome vola an'i Tedavon'lah no nahatonga an'lah nandray an'izany fanapahan-kevitra adaladala izany? Angamba. Ny marina kokoa, mbola misaona noho ny fahafatesan'ny zandriko aho e. Adinonao nga fa mbola tsy tapitra ange ny 3 volana iasany tsy resy eo aminay e! Dia maninona? Inona moa no idirako amin'izany? Aferanareo nge izany e! Sady averiko aminao ihany fa mbola misaona ny zandriko aho hoa. Ataoko angamba fa mazava be izany teniko izany. Ka tsy te hahalala an'izany izay ry anona fa ny fantatray dia tsy maintsy miverina miasa ianao rahampitso a! Mazava! Hay! Misaona aho hoe misaona. Tch! Olona efa mitsotsotra any am-pasana ve no hanakana anao tsy hiasa? Na ny fatin'iny aza ve izay tsy efa mainty? Mba fery kely ny vava sao ahitan-doza a! Oay marina! Mino! Loza fa tena torana ny zanako. Mino! Mino! Velomy re reo ny anao fa iny any lasa e! Velomy nareo! Ah, tsy ho zakan'lah ny valin'izao ry Njakandoza ity a! Ho hitan'lah kely eo! Ataovy izay ataonareo e! Fa naninona ary raha mba calme e? Aa! Io fihetseham-po io ange hoa ka ahitan-doza rehefa tsy voafehy e! Ka efa tafahoatra loatra letsy ny vavany a! Tsy misy fifanajana intsony na dia kely aza. Hatramin'ny maty any am-pasana aza sahy nitsiratsiraina. Dia mihevitra ve elah fa hanaiky moramora an'izany zavatra nataon'lah izany izy mianaka e? Tsy raharahako ka! Ataoko fa tsy vahiny amin'ny toetran'ireny olona ireny intsony elah. Hikoha maina aza lesy ho ataoniko, maika fa misy sery hanilihana azy. Ah, eny e! Na za koa aza ange letsy. Oay! Ohatra misy olona mandondona ange ity izany e! Mhm. Andraso hitsokoloviko eto am-baravarankely eto. Oay lety! Iza lty? Olo ty ry Njaka? Ahoana? Misy mpiraha anankiroa am-baravaranao. An? Dia mitady anah ve sanatria? Azo antoka. Taovy maditra koa lesy. Ka ahoana? Manaiky elah sa tsia? Raha manaiky ialahy dia ho tsoahako tsy misy hatak'andro ny fitoriana ny zokin'lah. Raha azoko tsara ange izany dia ny hanandevo anay mandrakizay mihitsy no tena tanjonao amin'izany e! Miala tsiny fa tsy ho azonao amin'izany intsony ary ingahy Rafatro ô! Ny nanekeko an'ilay fifanarahana tamin'ny voalohany iny aza efa nanenenako tongotra aman-tanana. Hay! Ka raha izany dia miala tsiny koa aho fa tsy afaka ny hanatsoaka ny fitoriana. Dia efa miomàna any anaty bara any am-ponja mandritra ny taona maromaro. Misaotra. Azafady. Angata-dalàna amin'izay angamba raha tsy manan-kolazaina amiko intsony ianao. Mandehana. Dia mba saintsaino ihany izay resakitsika izay. Veloma ianao e! Zao no tianko amlah ry tsy resy a! Mandeha any lah miverina any am dadatoa Rafatro ary ekeo daholo ze zavatra nolazainy tamlah. Mandeha any lah. Tsy mety izany e! Tsy mety ahoana indray? Tsy manaiky an'izany aho. Ataontsika ahoana moa ny hanompo an-dRafatro mianakavy mandritra ny enim-bolana be izao? Ataovy lesy aloha. Ary tsy vitan'izany fa sady tsy handray tambin-karama na ariary aza fa dia hikarama vary masaka foana. Mbo rariny ve izany amin'lah? Ay! Dia aleon'lah zany mahita amidy aty an-taonany maro toy izay hampandefitra kely ny hambom-pon'lah. Fa ahoana lah no tsy mamaly e? Mandroso ihany letsy ny fotoana fa mandehana tanteraho haingana izay zavatra asaiko ataon'lah. Mandehana aho an! Dia ahoana ny fianarako? Ho afoy tanteraka ny any izay efa nomatimatesana hatramin'izay? Mba anjarako indray izao ny manontany an'lah hoe nahoana lah no tsy mamaly ary? Zandry a! Eny e, tsy olana izany. Noho ny amin'lah dia ho ekeko. Ho ekeko ny hanao sonia ny taratasy fifanarahana efa nomanin-dRafatro. Tsy resy ah! Tsy resy! Andraso ah! Yonja, manahoana ianao? Salama tsy resy. Fa taiza foana ianao e? Fa maninona ialahy no tsy mankany am-pianarana intsony? Efa ho roa volana anie izay e! Somary maimaika ihany aho aloha fa aleo manaraka tsika miresaka tsara. Izay aloha fa laozako ianao a! Veloma io! Oh, tsy resy ah! Tsy resy hoa! Lasa ihany izy marina. Tsy resy e! Tsy resy! Andraso vetivety aloha fa valaka be ary angaha. Fa ahoana e? Efa amin'ny 7 hariva ange ity izao e! Angaha moa elah tsy maika hody? Ka efa hoe valaka be aho ah! Ampidio mihitsy aloha ity gony eto an-tsoroko ity, haingana lah! Andraso aloha apetrako mihitsy aloha ireto baoritra ireto. Haingana lah hoa! Eo ary e! Miondrikondrika kely. Izay. Zay vao azoko ny aiko letsy. Aa, aleo asiana fipetrahana mihitsy aloha ka. Fa nanomboka oviana indray moa ialahy ity no lasa mora reraka be ohatran'izao? Tsy haiko letsy e. Ity gônin'lah ity anefa tsy mavesatra akory raha oharina amin'ny fitondran'lah isan'andro. Humm, tsy haiko hoa fa ohatran'ny misy manindrona be izany tao amin'ny tratrako teo. Vao nesorin'lah ilay gony dia izay vao mba tsy reko intsony ilay izy. Zany ve lty? Mety niasa mafy kosa angamba ialahy androany dia izay no nahatonga an'izany ko. Mandehana mody amin'izay fa aleo tohizako ny asa e. Za rahateo tsy mahazo mody raha tsy amin'ny 10 alina ohatran'ny mahazatra. Eh! Tsangana teo lisany dia tohizo ny asa. Tsy hisy modimody izany eo raha tsy efa vita ny fitaomana an'ireo entana ireo. Fa aiza Njaka? Any an-trano. Tsy salama izy dia tsy afaka niasa. Fa tsy salama ahoana e? Olona nirijarija be iny izy omaly. Hita hoa. Izany ve tsy aretina miforonona indray? Ka milainga ireo ry papa e! Indrindra moa fa Njaka. Dia inona hono izany no nahazo azy tampotampoka teo? Angaha aretina grave be no tena hoe tsy afahana miasa mihitsy? Tsy dia haiko loatra e. Lazainy fa marary azy hono ny tratrany sy ny lamosiny. Humm, hay ve. Ary raha nanandalo fotsiny ange izany e. Ary aleo antsoiko mihitsy izy fa zavatra tsy misy dikany izany ve no tsy iasana? Ary aiza moa ilay telefaonina-ko tao? Aza matahotra ianao fa efa nivonona ny hanao ny anjara asany aho. Maninona? Amin'ny fomba ahoana koa no ahavitan'ilay hisahana asan'olona roa be izao? Ise neny papa koa. Inona ary no iasana saina amin'izany? Vitany izany matoa teneniny. Izay indrindra mantsy hoa. Hay, izay izany. Tandremo fotsiny sao atao zara raha vita ny asa fa hifankahita isika. Fa izao tokoa aloha ry Ingahy Rafatro a. Mila voa ny zaka hizaha ny fahasalamany any amin'ny dokotera. Efa fantatrao angamba hoe tokotokony ohatrinona ny vola ilana amin'izany? Za indray le feo. Hanomboka hangata-bola isaky ze mihetsika indray ny mpiasan-dry papa dia mahavatra mamorona aretina mihitsy. Marenina aloha ry Mino a! Io vavanao mipetsipetsina io ihany no efa nidarohan'ny njakanao dia mbola atao ihany! Ndraso vetivety aloha. Ity. Mahazo izay ho azony iny a! Oh ry ingahy Rafatro a! 1000 ariary ange ity vola omenao ahy ity e! Ty ve ho ampy na dia ho atao saran-dalana fotsiny aza? Tsa! Zaranao aza nahazo an'iny. Iny aloha no misy. Efa hitan'lah tsara angamba fa tsy nisy vola ankoatran'iny taty am-paosiko. Ary mandehana amin'izay miasa fa ho atoandro ihany ny andro e! Ohatra e! Fa toa mbola ilaozanao mivandravandra fotsiny eo fa tsy henonao nga zany tenin'i papa zany e! Ok ary. Misaotra. Manadala izany raha olona marina. Papa ve tsy mahatsikaritra hoe ohatran'ny lasa hafahafa izany hoa iny tsy resy iny e? Fa hafahafa ahoana? Hum. Tsy hitako izay fomba ilazana azy. Mba tsikaritrao ve ilay masony rehefa mijery ahy? Ohatran'ny hoe manao fomba fijerin'olona feno fankahalana be izany. Hay ve e! Izany ange no nahatonga ahy niteny taminao hoe tsy mitovy amin'i Njaka mihitsy izy iny e! Mila asiana fitandremana ihany ny fifandraisana aminy. Mba efa nanahoana izao ny tratran'lah? Toa ohatran'ny lasa mihenjana be ange ity izany aretin'lah izany Ranjaka e! Jereo ange ity ialahy e! Vao 3 andro monja no tsy salama dia efa nena be sahady. Fanampin'izay, lasa hatsatra dia hatsatra sady mena maso be. Inona marina no tena marary an'lah ty e? Marary letsy ary tsy resy a. Tsy haiko intsony hoe inona no tena mahazo ahy fa toa tsapako marary daholo ny vatako manontolo. Indrindra fa ny tratrako sy lamosiko. Any ve ry? Eny oa. Ka na ny feo an'lah koa azy ity lasa ambany be mihitsy. Tsy maintsy hanantona mpitsabo ihany tsika raha izany. Soa sanatria ka izao mahazo an'lah izao ilay ataon'ny olona hoe fatigue générale na harerahana mitambatra. Ary raha misy vola ho ampiasaina amin'izany moa amin'ny amin'lah maninona e? Misy tsara mihoatra an'izay indray ve? Tsy maintsy mahita fa aza matahotra ialahy. Tsy maintsy mankany amin'ny dokotera tsika rahampitso. Vita eo ihany izany fa mba omeo rano kely letsy aloha. Maina be mihitsy izany tendako izany. Efa misy rano amin'ny vera eo akaikin'ilay io e. Marina izany. Hitan'lah, misy klasera maintimainty izay ao ambata ao. Mba hita aty vetivety hoe. Andraso kely ary. Ty ve izany? Aiza? Ie, tena iny mihitsy ilay izy. Omeo aty dia mipetraha lahy eto amin'ny sisim-pandrinako eto. Misy zavatra lazaiko an'lahy. Ah, fa ahoana? Mipetraha lahy tsara aloha. Inona ny ao anatin'ity klasera ity? Mipetraha lahy hoa dia ho azavaiko an'lahy. Misy taratasy maromaro ato. Efa nampirimiko ato avokoa ny taratasy sarobidy izay Tsy maintsy ho ilay lany aoriana any. Anisan'izany ny taratasim-pananantsika. Izany hoe ny taratasin'ity trano ity sy ny trano navelan'i mama. Tsy azoko. Aza tapahana aloha ny teniko e. Ankoatr'izay dia ato anatin'ity klasera ity koa misy nahitana ny taratasy momba an'i Dada. Mbola voatahiry ato avokoa ny dika mitovy amin'ny kopia nahaterahana sy ny kara-panondrony ary ny sariny. Lazaiko amin'lah avokoa izany rehetra izany satria fantatro fa tsy maintsy ho avy ny fotoana hikarohan'lah an'ireo taratasy ireo. Tsy azoko mihitsy. Fa inona koa ary no mahatonga an'i Njaka milaza an'izany? Te hiteny amin'lah fotsiny aho hoe aza mitana alahelo amin'iza na amin'iza fa tsy izany no nanabeazan'i mama antsika. Te hanoro an'lah koa aho hoe mianara mamela ny heloky ny hafa na dia Fantatra aza fa ho sarotra milaza any. Haiko fa bandy be ambo-po sy matanjajaina lah. Izay no tsy itovizan'lah taminay sy Mioty. Isaorako an'Andriamanitra ny nanomezany an'lah an'izay toe-tsaina miabo sy tsy mora kivy izay. Na izany aza letsy. Marary be zany tratrako zany letsy. Ah, ok zay. Mila matory amizay ialahy aloha fa efa alina loatra zao. Rahampitso indray tohizantsika izany resaka izany. Andraso aloha ry tsy resy ah. Andraso aloha. Ah, tafio amizay aloha ny lamban'lah dia matoria e. Aza miresaka be intsony fa mandreraka an'lah fotsiny izany. Jereo ange raha tsy sempotra be tampoka teo lah. Tsy resy. Na dia miezaka ny manafina azy ialahy dia hitako fa manganohano ny mason'lah. Njaka, akipio ny mason'lah dia miezaha mitady torimaso moa e. Aza matahotra ialahy fa tsy maintsy hiaraka ho any amin'ny dokotera tsika rahampitso. Njaka! Njaka! Mivoaza! Any ty sakafo maraina an'lah ty sao hangatsiaka eo indray. Njaka! Ry lanitra ô! Toa mangatsiaka be anie izany tanan'i Njaka izany e! Olo ty ry Njaka! Mifohaza teo elah fa aza manao sangy ratsy ohatran'io moa e! Njaka oah! Tena tsy mihetsika mihitsy Njaka. Mangatsiaka be daholo ny vatany manontolo. Andriamanitra ô! Marina Njaka. Sao dia mba manofy ary aho? Ah, tsia. Njaka. Mifohaza. Mifohaza lesy dia airato ny mason'ny lahy. Tsy resy. Hitako ihany ianao. Ionja. Tena mila miresaka aminao mihitsy ary tsy resy ah. Sa maika be indray ianao? Eny e. Somary maimaika ihany aho, nefa tsy maninona fa afaka miresaka vetivety isika. Hay. Fa naninona ianao no tsy nianatra intsony? Andao aloha hipetraka etsy amin'itsy seza vato itsy mihitsy isika. Mety amin-dry izay? Aa, tsy olana mihitsy ka. Vao mainka aza tsara. Ndao ary e. Dia izay izay ry Onja. Iray volana lasa izay. Mafy saingy tsy maintsy natrehana satria lehilahy ny tena. Tsapako. Tsapako loatra ny fahorianao niatrika ny fahafatesan'izy mianadahy tao anatin'ny roa volana monja. Fa tena tsy neritreretiko mihitsy hoe niaina an'izany zavatra nampalahelo be izany ianao. Dia ao amin'ilay dadatoanareo izany izao ianao no mipetraka? Tsia. Nandresy lahatra ahy tamin'izany mihitsy ingahy Rafato saingy tsy nekeko satria tsy mety amiko izany. Oay, tsy resy a! Ohatry ny hoe mikopaka anao izany ange ry rangahy ao anaty fiara ry e! Aiza? Io e! Eny tokoa. Tena ingahy Rafato no miantso ahy io. Ilaozako angamba aloha ianao e! Manaraka indray. Izay an! Tsy resy a! Andraso vetivety. Ity ny numéro-ako dia antsoy aho raha ohatra ka hoe misy ilainao ny fanampiako. Misaotra akia. Izay, veloma ianao. Eh! Tsy resy! Fa andeha ho aiza ianao? Araka ny hevitrao. Andeha hody sahady e! Hay efa fantatrao ihany ka mbola anontaniana ihany. Hono hoa. Fa amin'ny firy kay izao azafady? Asa. Fa famantaranandro angaha moa ny fahitanao ahy? Ary za kely aza mba hanihaniana ohatran'izany fa tsy mioty aho akory a! Aza bahananao ny vavahady fa avelao aho hivoaka. Omeo lalana aho fa ho alina ihany ity ny andro e! Tsy mivoaka eo izany ianao raha tsy efa voasasa ny fiara hoentinay sy Papa rahampitso. Andro vao amin'ny 6000 ange izao e! Ataoko angamba fa tsy mila hazavaina be izany teniko izany e! Aza bahananao aho ny vavahady fa avelao aho hivoaka. Hay! Tsy hijanona izany ianao? Ok, ndao ary. Misaotra. Veloma ianao. Tsy hiverina eo angaha ianao rahampitso fa hifankahita isika? Ho hita amin'ity tsara izany. Avelao izy handeha ry Mino a! Navelako hody aloha mihitsy izy androany. An? Fa nahoana? Tsy tsaroanao angaha fa mbola tsy tapitra ange ny enim-bolana e? Fantatro tsara izany e! Hatramin'ny 10 ora alina ange ny fanarahana ary papa e! Hay tokoa moa tsy mbola nolazaiko anao. Ny inona? Ka efa nofoanana ange ry Mino iny contrat iny e! Efa manao ny asany ara-dalàna tsy resy izao ary efa mandray karama isam-bolana ihany koa. Ah! Maninona tsara hoe ry papa a! Fa inona indray ny atsanga tsy amanorana ny borosinin'ny atidohanao tato? Za aza efa nieritreritra hoe Maninona moa raha miverina mianatra indray tsy resy dia ato amintsika izy no mipetraka? Ry lanitro a! Loza! Tena azon'odin'le birikilahy iny mihitsy ianao ity fa mba mieritrereta re ry papa a! Ka tsy efa ampy kosa ve izay fanandevozana azy mianakavy nandritra ny taona maro izay e? Sa ianao tsy mahatsapa an'izany ka? Fa inona koa ary nahazo an'ilay rangahy ity tampotampoka teo? Tsy azoko mihitsy. Tsy ao moa lesy ah. Tsy resy ah. Ie, elah ty koa mba saro-tiavina loatra ka. Mehilahy ianao ry Mino ah. Aza fimpinina ohatran'izao mihitsy aho fa ianao ty ve adala e? Fa nga elah tsy tia ahy ka. Le tia e. Soa adinonao ary fa anadahinao ange ty olona manoloana anao ty e. Mbay ianao andehanako. Tsy miala eo izany elah raha tsy sitrapoko. Dia ny mbola tsy mihenjana aminao ny sandriko dia mahaiza mipetraka tsara ry Mino a. Ampidiro malaky ireo akanjonao ireo dia avelao handeha fa aza tazomy ohatran'io. Elah ty koa mba diso sarom-bavy loatra a. Maninona zao isika raha mba. Mbay rangahy ianao tany fa maharikoriko a. Hay! Maty aho. Kisoa kely veta tsy misy ilana azy. Eo ianao fa lasa a! Fa inona izao tabataba izao ry Mino a? Fa misy inona ato e? Papa a! Tonga ihany ianao. Saiky naolana io tato ary Papa a! Maninona tsara hoe ry Mino? Soa ianao fa tonga. Tsy resy. Oka kosa aloha hazava ny resaka fa. Mangina ianao e! Tsy ilaiko manadio tena eo intsony. Dia tena vitan'lah ve ry letia ry tsy resy? Tena tsy nampoiziko marina. Hay! Ok ary. Miandry an'izay fanapahan-kevitrao aho. Renao tsara angamba izany teniny izany ry Papa a! Mifona sy mandohalika eo anatrehanao no tokony hataony kanefa dia ianao indray aza no izezitiavany. Tsy te hanapatra ny hatezerako amin'lah fa tsotra ihany ny teniko. Lasa ialahy mandeha any amin'izay tany hafatesan'lah any ary aza mieritreritra ny hiverina eto intsony fa ny ain'lah no manefa. Mazava amin'lah ve izany e? Hein? Lasa ialahy mandeha any! Oadray! Tena variana loatra tamin'ity telefaonin'i Njaka ity aho kanefa ny andro ity kay efa maizina be. Aleo prime amin'izay ity. Ah, andraso e. Mila ny fanazavana avy aminao momba ny fahafatesan'i Mama. Hum? Fanazavana? Izao ve ialahy vao miresaka an'izany? Tsy efa ho 8 taona ve ny nahafatesan'i Rondro? Tsotra be ny ahy ny fanontaniako ry dadatoa, ary aoka mba ho tsotra toy izany koa ny valinteny omenao ahy. Iza marina no namono an'i Mama? Dia inona no tena zava-mitranga? Tsy azoko. Fa tsy efa mazava be ve fa maty teo am-piterahana Amiota anie ny reninareo ka inona indray? Resabe nanakonana ny zava-misy fotsiny izany fa raha ny marina dia ora vitsy tao aorian'ny niterahan'i Mioto no namonoana azy. Dia nahoana moa izany no aty amiko ialahy no mametraka an'izany fanontaniana izany? Soa mihevitra ary ianao fa tsy fantatro ny disadisanareo sy Mama fony fahavelony? Inona no fantatr'ialahy? Tsy nisy niafina tamiko anie ny ady lova izay nitarika ny lonilony teo aminareo sy Mamy e! Azafady aloha, ahitsiko kely ny tenin'lah. Fa i Rondro no nanana lonilony tamiko fa raha izaho kosa, nadio tanteraka taminy ny foko. Ekeko ny voalazanao. Raha ny tena zava-nisy tokoa mantsy an! Nararaotinao loatra ny fahanginana ka tsy nahamenatra anao akory ny bodon'ny lova izay tokony nifampizaranareo mianadahy. Hum! Fa taiza no nahalalan'lah an'izany? Raha ny marina dia nivonoanao mama satria efa nanomboka tonga saina tamin'ny tsy rariny nataonao izy e! Nivonoanao izy satria nanomboka sahy nitaky ny anjarany tamin'ireo lova navelan'ny ray aman-dreninareo. Sa tsy marina izany? Mangina elah ry Njaka a! Ampy izay! Ary efa fantatr'elah izany ny marina ka dia mampitandrina an'lah aho! Manomboka izao dia ataovy tsara hidy ny vava raha tsy tian'lah ny hanapoahako ny atidohan'ny tsy resy zandrin'lah. Azon'lah izany e! Andriamanitro! Ahy moa ka izany no tena zava-marina? Mahazava tsara amiko ny zavatra rehetra. 14 jolay. Izany hoe iray andro talohan'ny nahafatesan'i Jaka no nandraisana ny feo. Andraso tokoa e! 14 jolay. Ny alin'ny 15 jolay anefa no maty Njaka. Dia sanatria ve ka. Isaorako an-dRamose Désy atsy atsimo nanekeny hanome ahy an'ity vidéo ity. Soa fa mahatazana tsara ny tokotany sy ny lavarangana ny caméra de surveillance ao amin'ny tambohan-dry zareo. Tsy. Tsy mety mandry mihitsy ny saiko raha tsy mahafantatra ny zava-mitranga marina talohan'ny alina nahafatesan'i Njaka. Tena noho ny aretiny tokoa ve no nahafaty azy sa sanatria nisy antony hafa? Ah, aleo mifantoka amin'ity vidéo ity amin'izay ka. Amin'ny 5:30 ny ora misoratra eto amin'ny écran. Ary aleo somary avancena kely aloha. Zay. Oay, andraso kely hoe. Ao hoe somary heverina kely. Ha, io ary hoa ilay efa nampiahiahy hatrany am-boalohany. Tena misy olona miankina io ivelan'ny vavahady io. Tsy tazana tsara ny endriny fa somary takon'ilay capuchon mainty anaovany. Fa iza ary io? Eny koa fa misokatra moramora ny varavarana ary mivoaka avy ao an-trano Njaka. Nampiditra kapa izy ary lasa niditra ao amin'ny WC. Raha ny fahitako azy dia toa tsy tsikariny akory ny fisian'ilay olona miankina ao ambadiky ny vavahady. Tena vatany vao tao amin'ny WC Njaka dia nosokafan'ilay olona ny vavahady ary potak'izay dia niditra tao an-trano. Ary eny fa nivoaka sahady sady lasa mailomailo be ange izany fihetsiny izany e! Andraso e! Inona iny zavatra kely nampidiriny any am-paosiny iny? Ao e! Tavoahangy! Tena tavoahangy kely mihitsy iny raha ny fahitako azy. Dia iny fa lasa nandositra toy ny tsy teo. Ary adinony hatramin'ny nanidy ny vavahady. Oay marina! Aoy somary averina kely ny sary. Zay. Ry lanitro, tena tsy diso ny ahiahiko fa tena i Mino tokoa ity manao capuchon maintimainty ity. Zay vao tena mazava tsara ny endriny satria tena eo anoloan'ny caméra mihitsy. Mazava izao. Ary aleo avela hitohy amin'izay ny vidéo. Eny fa nivoaka avy ao amin'ny WC Njaka dia niditra ao an-trano avy hatrany. Segondra vitsy tao aorianan'izay dia nivoaka indray izy niaraka tamin'ny rano iray vera. Nandray seza avy hatrany ary nipetraka teo ambany lavarangana. Sotroiny tsikelikely ilay rano ary ohatray vatany vao lany ilay rano dia nitsangana izy sady ah! Andriamanitro! Tena nikarapoka tamin'ny tany Jaka. Azoko antoka tanteraka fa vao avy nisotro an'ilay rano iray vera teo izy dia nanomboka fanina. Aoka fa izao vao mazava amiko tanteraka ny zavatra rehetra. Nisy poizina ny rano nosotroin'i Njaka ary tsy iza nanapoizina azy fa i Mino. Niasa tao anatin'i Njaka izany ny poizina ary ny alin'iny ihany dia namoy ny ainy ilay rahalahiko. Indrisy lesy ry Njaka. Indrisy. Tsy rariny izao. Tsy rariny. Tsy vanona loatra ialahy Ravatro ah. Dia vitan'ny lany naniraka an'i Mino hanapoizina an'i Njaka noho ny fahalalany ny marina. Tsy mataho-tody. Na ho ela na ho haingana anefa dia tsy maintsy ho takiako amin'lah ny vidin'ny ain-dreniko sy ny rahalahiko. Tenin-dehilahy izany. Oay, tsy resy. Fa misy inona? Ionja, mila ny fanampianao aho. Izany ve? Mandrosoa ary aloha e. Mamelà ny heloko. Nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Ony Mihajanirina. Vanisoa. Niaraka tamin'i Le Mec. Herilanto. Arliva. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo, Anja Arliva no nanatontosa. Mbola hitohy.